Fomba fahan'ny ray aman-dreny sy ny mponiny mahajanga mahafantatra ny fomba enti mampita ny fanabeazana sy ny fahaiza-manao ho an'ny mpianatra ato amin'ny collège française François Dolto ny fanaovan'ny sekoly ny varavarana misokatra ho an'ny rehetra izay fanao isan-taona ka omaly fa 17 ny volana Mai 2024 tontolo andro no nanatanterahana izany ho an'ity taom-pianarana 2024 ity. Kina vohitra amin'ilay varavarana misokatra dia le hoe efa 17 taona zao ny collège nefa mbola vitsy ihany no tena afaka miresaka azy. Dia ny varavarana misokatra zany no lalana hita amin'ny collège hoe ampahafantarana ny mahajanga sy izay rehetra liana amin'izany fampianarana amin'ny teny frantsay izany ny hoe inona marina no atao ato. Isika manko mieritreritra foana hoe sekolina saranga tsy dia izay mihitsy n'ilay izy fa hita ato daholo ny karazan'olona rehetrarehetra manomboka any amin'ny garabola paraha tonga aty amin'ny 3e dia ahitana nationalité marobe ary ao anatin'ilay varavarana misokatra zany sara ny hitanareo androany misokatra daholo ny efitrano fianarana mba ahitany tsirairay hoe inona marina ny tena atao ato amin'ny collège français. Loha hevitra no raisin'ny sekoly tamin'ity taom-pianarana 2024 ity ny hoe varavarana misokatra ho an'ny siansa ka ireo klasy rehetra manomboka any amin'ny karabola ka hatramin'ny klasy fahasivy dia samy nandranty ny zava-bitany avokoa. On fait des choses parce que il y a les gens qui voient, pour qu'ils intègrent notre école. Le journée de la porte ouverte, tous les parents doivent voir comment on fait le travail chez nous et comment on va, comment le comportement dans la classe. Le thème d'aujourd'hui de la journée porte ouverte est la science. Aujourd'hui, on va passer un très bon moment. On va aussi des spectacles et aussi on va fêter la journée porte ouverte. En gros, de nombreux groupes ont été créés pour fabriquer des maquettes de constellation. Nous avons relié des LED par des fils de cuivre afin de les allumer et nous faisons une programmation afin de l'allumer par Bluetooth derrière le téléphone. Une fois les affaires électriques réglées. Et pour l'instant, les LED marchent correctement. Il ne me reste plus que l'aspect technique de la programmation. En gros, c'est ça le projet des 4e cette année. Alors ici on a la maquette, la maquette de la constellation du chien. En fait, notre professeur de sciences nous a demandé de faire un circuit électrique et il nous a dit qu'on pouvait par exemple utiliser si on pouvait utiliser une constellation. Des LED pour une constellation soit de l'ours, soit du chien. Et en fait, grâce à des fils, on peut allumer des LED sur un plaque noire. Mais ça ne s'allume pas vu qu'il y a un faux contact. Nahaliana ireo mpianatra sy ny mpampianatra avy amin'ny sekoly hafa izay nanao fitsidihana tato ny fomba fampitana fampianarana ho an'ny ankizy sy ny zavatra ataon'ireo mpianatra ato amin'ny collège française François Dolto. Mahafinaritra ny mijery ny zavatra ataon'ny asa zany mba hojerena hoe ahoana ny tokony anaovana an'ilay zanatsika amin'ilay école privé majinika ohatra amin'nay ao ambadika ao. Ny voalohany aloha ny langue izay ampiasainy zareo andavanandro dia manaraka an'izay koa ny fangaroany tsy mitovy mihitsy ny pédagogie ataon'ny frantsay sy ny gasy na ny programme ara hafa ny programme antsika gasy dia hafa ny programme ny frantsay. Samy nanazava ny zavatra nataony sy nampanaoviny mpampianatra azy ireo mpianatra amin'ireo mpitsidika ny efitrano sekoly tonga teto. Tombony ho an'ny ankizy mianatra ato ny fahazahoan'ireo mpanabe fiofanana mifanaraka amin'ny zavatra ilain'ny mpianatra hanamorana ny fampitana ny fahalalana. Mampiavaka amin'ny fampianarana atao amin'ny CFFD na collège français Françoise Dolto dia eo amin'ny fampitana. Eo amin'ny fampitana ny lesona rehetra zany dia ny fampandraisana anjaran'ny mpianatra amin'ny alalan'ny fanontaniana isan-karazany
zay dia efa dingana anankiray ampifahana mampiresaka ny ankizy andrefesana sady hoe inona ny efa ao aminy dia iny foana ny engana hitondrana ny fanampin-kevitra rehetrarehetra entina anatotosana ny lesona. Manarak'izay ny fikirakirana. Ny fikirakirana zany dia isan-karazana na amin'ny taranja littéraire io na amin'ny taranja scientifique dia misy foana ny fikirakirana na document an-tsoratra io na tableau peinture io na amin'ny domaine scientifique manao expérimentation isan-karazana. Amin'ny teknôlôjia ny fikirakirana ny ordinateur dia anisan'ny zava-dehibe. En UST technologie dia manangana zavatra isan-karazany mihitsy ny ankizy manao circuit électrique, manangana plan manala perspective isan-karazany. Dia ny tena mamafy orina an'izay dia ny formation azonay mpampianatra isa-taona. Isa-taona izay mpampianatra dia araka isa-taranga dia mivondrona ny Antananarivo manaraka fiofanana eo amin'ny 4 andro. Ao anatin'ny fiofanana dia efa ohatr'izay ihany koa ao ny fampizarana, ao ny fikirakirana dia izay foana ny entina koa dia anatin'ny isan-taona. Eo indrindra ngamba mahasamihafa n'ilay fanabeazana atsika gasy sy ny fanabeazana voizin'ny vahiny. Tsika gasy dia matahotra foana ny hoe hanimba zavatra ny zanatsika. Ny vahiny kosa tena omena sehatra ilay ankizy torolalana nomena azy, fampitandremana nomena azy mba tsy hanimbany zavatra sy tsy haratra azy. Fa tsika gasy zany diso be fitandremana loatra any ka votsy ny zanakitsika ao anatin'ny resaka fitenenana, ao anatin'ny fikirakirana, fa raha an-tsoratra dia lasa loha. Izay zany tena tanjony. Dia mazava ho azy ny eto amin'ny collège dia mifarana amin'ny classe de 3e mahazo brevet ny ankizy dia ohatr'izy izy manana safidy andeha ho Antananarivo sa andeha ho Tamatavy. Misy moa tonga dia mipita makany La Réunion. Fa io moa zany dia diplôme vazaha, dia diplôme vazaha no ahafahantsika mipita any andafin-dranomasina ho an'izay rehetra tia mpiana-janaka any andafin-dranomasina. Feno ny fepetra ilain'ny rafitra amin'ny fanabeazana izay hita atao amin'ny collège française François Dolto milamina ny tontolo manodidina, ampy ny foto-drafitrasa ilain'ny ankizy manomboka amin'ny efitrano-tsekoly sy ireo kojakoja mifanaraka amin'izany, ny toeram-pialam-boly, ireo efitrano itobian'ireo mpianatra avy lavitra tsy manana ray aman-dreny eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga, ary ny lehibe ao anatin'ireo rehetra ireo dia ny fisian'ny rafi-pifehezana mirindra anabeazana ireo ankizy mba ho lasa orombany na ampy fahalalana.